25 Marc Ravalomanana! 25 Marc Ravalomanana! Miarahaba antsika rehetra rehetra manaraka an'ity fandaharana akon'ny kandida 25 ity. Iangaviana kely nareo mba tsy ho tezitra amin'izany feoko somary garagara izany fa nafana tena nafana tena nafana teo Ambohijatovo androany le carnaval tena andrekako ianao olona izany tena tomefy fotsifotsy tao Ambohijatovo androany re olona! Tena marina anie izany e! Ah! Tena nahafinaritra. Eh! Mizesta be aho miaraka amin'ity an, satria teneniko foana ity manifesto ity an, dia voasoratra tsara ato an, ny fanomezan-tokin'ny filoha Ravalomanana amin'ny vahoaka malagasy. Misy teboka folo ao anatin'ireo an, dia ireo ny hivadika asa amin'ny map deux. Noho izany an, tarizo ity, tazomy any an-trano any an, aza potehina ity. Rehefa tonga eny aminareo ity manifesto ity, De zarao, ifampiresaho, resao foana ny olona hoe zao ny zavatra ohatr'izany fa tsy le hoe zaraina ok ok de afokopokotra fotsiny le izy de anona fa itsika tsy mpandrava fa mpanangana de atombontsika teny zao le izy. De araka ny teneniko anareo teo a, na ny feoko ary somary mbola vasobasoka kely mihitsy satria nafana tena nafana tena nafana tsisy ohatr'izany hoa satria rehefa nahita an'le olona teo aho raha izaho manokana miresaka aminareo a de asa raha tadidinareo tamin'ireny hetsika tamin'ny 2009, tamin'ilay avereno ny dadanay, za efa nieritreritra hoe mbola any ve ireny olona ireny? Mbola any ve ireny olona ireny tena hoe avereno ny dadanay, avereno ny dadanay. Fa androany aho nanatri-maso Dia tsy azonareo an-tsaina hoe tena ozy aho hoe tena reo le olona reo, reo le olona tamin'ny hetsika hoe avereno ny dadanay fa androany izy an efa tsy zay tsony avereno ny dadanay satria dadanay efa eto an fa hoe laharana faha 25 rehefa jerena ny tableau tena valaka daholo mihitsy valaka daholo satria nisaotisaoty saotisaoty maître Hanitra ary tena oay oay oa gaga be mihitsy aho oay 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 ah tena nahafinaritra le izy aa fa izao le izy an. Tsy izany tantaranareo an'izany fa misy sary ampisehoana an'izany dia tena miteny anareo aho hoe mandeha amin'ny facebook ity fandaharana ity dia anjaranareo ny manao share, manao partage fa tena avoay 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 fa mila hitan'ny olona ireny, mila hitan'ny olona ka zao tsy hiresaka be aho fa aleo tonga dia alefa le vidéo eo anie jerevo e. 25 Marc Ravalomanana! 25 Marc Ravalomanana! Programa ambonin'ny tanana, sora-tononina, teboka roa dia midina an-dalana. Mamboatra ny lalana, fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialam-boly, fizahan-tany, Ravalomanana Marc ihany no nahavita an'izany, ka anao ny safidy, mahaiza mitadidy, f'isika efa leo nihinana kobaka am-bava sy mangidy. Andao hiaraka hifidy f'izaho tsy miala amin'i Dada, ianao tsy miala amin'i Dada. Ny Malagasy no mandidy, 7 novambra, Marc Ravalomanana. Mpanangana fa tsy mpandrava, tsy mpandrava. Tsy nirodana mbola hatsangana, fidio Ravalomanana. Mpanangana fa tsy mpandrava, tsy mpandrava. Tsy mirodana mbola hatsangana, fidio Ravalomanana. Yeah, yeah. 25 Ravalomanana no fidio. Yeah, yeah. 25. Marc Ravalomanana! Iza ny antsika mitoanana? Marc Ravalomanana! Iza ny antsika mitoanana? Marc Ravalomanana! Ka firy ary le numéro? 25! Firy ary le numéro? 25! Nanamboatra ny lalana, fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialamboly, fizahantany, Ravalomanana Marc ihany no mahavita an'izany, ka noho ny safidy, mahaiza mitadidy, f'isika fa leo nihinana kobaka am-bava sy mangidy. Andao hiaraka hifidy, f'izaho tsy miala amin'i Dada, amin'ny endrinao 25 tohanagna Marc Ravalomanana ka aleo tsika hifidy drako agnefa ny adidy Anao ma tsy le fahantrana mangataka fô tsy mahavidy eh. Andao hiaraka hifidy f'izaho tsy miala amin'i Dada Ianao tsy miala amin'i Dada Ny Malagasy no mandidy 7 novambra Marc Ravalomanana Mpanangana fa tsy mpandrava tsy mpandrava Zay nirodana mbola hatsangana fidio Ravalomanana Mpanangana fa tsy mpandrava tsy mpandrava Zay nirodana mbola hatsangana fidio Ravalomanana Yeah yeah 25 Ravalomanana no fidio Yeah yeah 25 Marc Ravalomanana Miara-miasa, miasa tsara, miasa mafy Miara-miasa, Marc Ravalomanana miara-miasa, miasa tsara, miasa mafy Miara-miasa Marc Ravalomanana Ravalomanana, Ravalomanana, miara-miasa. Hitanareo tamin'ireny a, fa teneniko anareo a, fa teo Ambohijatovo ary a, misy olona avy any Majunga tonga teo. De gaga be satria olona mbola tsy, olona mbola tsy, efa ela be zay no tsy nihaona, ah karakory moa laolo, ino moa ty e, hay manao aty, hay, anao moa karakory, za avy an-tsaiko nambarako anazy, ah bôkô laolo io faly nenty amin'ny ankitiny e, ah kopatana kokoa Majunga any e, raha ty mandeha amin'ny facebook anareo namana jiaby Majunga, izy ty partageo, io izy ka hoe jerevanao karaha ito, io partageo direct, malaky anao direct, tonga de partage direct, ah kopatana ho an'le namana avy any Mahajanga aloha, de izao le izy a. Hitanareo tamin'ireny fa le rehefa mijery an'le endrika, rehefa mijery an'le endrik'le olona de tena hitanao mihitsy le olona hoe tena tena miorina tanteraka mihitsy ary tena hoe misy vato tena misy zavatra ngeza be mihitsy eo aminazy tsy azonao hozongozonina. Ah! Amin'ny manaraka mbola hisy ry reto a, de efa fantatra izay fa de tongava foana rehefa ohatran'ireny fa tena henonao mihitsy hoe tena ah! Tena faly, tena faly, tena faly, tena faly, faly daholo ny olona rehetra rehetra androany. De averiko foana ny antom-pisian'ity fandaharana ity moa zany a, de hitantarana anareo ny vaovaon'ny kandida. Satria raha ny sitrapontsika anie e, de hanaraka ny kandida e, de hoe hanofa ino ty, hitady hélicoptère firy zany tsika raha hanaraka ny kandida saingy tsy possible zany. De nasiany ity fandaharana ity hoe inona ny vaovao, inona no ataony. Ka izao izy a, androany a, tany Andapa. De za hoa hiezaka tsy be tsy ho be resaka tsony a fa inareo a ny hijery an'le izy de jerevo anie hoe inona ny zavatra nitranga tany andapa fa tena miteny anareo aho hoe laharana faha 25 haa tsisy karaha io eh ambarako anareo eo ary a jerevantsika ny zavatra nitranga tany andapa eo ary. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programme ambonin'ny tanana, soratononina, teboka roa midina an-dalana. Manifesto! Manifesto! Midika izany hoe manifesto izany an! Dia zavatra fanamby izany fanomezan-toky. Ny fanomezan-toky ataon'ny Président Ravalomanana ny kandida numéro 25, voalohany indrindra dia amboarintsika indray ny lalana eto Madagasikara. Manaraka hoe amboarintsika daholo ny lalana dia ho averintsika indray ny fandriampahalemana. Foana vita hatreo izany fandrika mamono olona izany. Tsy hisy, minoa nareo aho, minoa nareo aho. Haiko ny baiko an'ireo mpitandro ny filaminana ireo, haiko ny baiko an'ireo zandary, polisy, maramila, satria nahoana? Manaja azy aho ary manaja ahy izy. Henoy tsara izay, respecter, respect mutuel ny anay, manaja azy aho, mampitandro ny filaminana azy aho, ary izy ireo efa nanao voady, voady nataon'ireo dia ny hoe ho an'ny tanindrazana. Arovana ny vahoaka ary hamerina ny rafitry ny fitsaboana amin'ny ambaratonga rehetra, hiatohana ny fahasalaman'ny vahoaka malagasy fa tena sahirana izy. Hiatohantsika. Raha vao azontsika mihitsy ny fahefana, Ny fitondrana Dia ho alamintsika miaraka ny vava ny sécurité a, omentsika fahasalamana ny vahoaka, ampianarintsika ny ankizy a, amboarintsika ny lalana ary indrindra indrindra ampitombointsika ny vola miditra any am-paosin'ny olona. Azonao? Fa rehefa tonga ny fito novambra dia alatsaho amin'ny laharana Faha-25 aloha, kandida Marc Ravalomanana. Ny Malagasy no mandidy, fito novambra, Marc Ravalomanana. Mpanangana fa tsy mpandrava, tsy mpandrava. Zay nirodana mbola hatsangana, fidio Ravalomanana. Mpanangana fa tsy mpandrava, tsy mpandrava. Zay nirodana mbola hatsangana, fidio Ravalomanana. Yeah! Yeah! 25 Ravalomanana no fidio. Yeah! Yeah! 25. Marc Ravalomanana. Miara-miasa, miasa tsara, miasa mafy. Miara-miasa. Marc Ravalomanana. Miara-miasa, miasa tsara, miasa mafy. Miara-miasa. Marc Ravalomanana. Hitantsika amin'ireny fa tena liana tokoa ilay olona mihaino ny kandida laharana faha-25 dia nefa rehefa vita ireny fihaonana ireny dia miezaka foana izany ho henoina ny teny, ny hetahetan'ny vahoaka sy ny eritreritry ny vahoaka sy ny zavatra tiany ho tenenina. Dia izay ilay hoe vox populi na hoe feon'ny vahoaka dia ho arahantsika anie ny mba mba tenin'ireny olona ireny satria manan-kotenenina zareo. Jerevo anie. Tsika zany hifidy an'i Dada e, fa ny zavatra vitan'i Dada teto an-tanàna zany an, lalana, ny tantsaha zany an, tena nahazo aina tokoa na ny ronono na ny ny yaourt ny nataon'i Dada zany an, nety nefa Dada nalefa an'ireo tany ivelany, nefa avy eo indray zany Dada niverina teto an-toerana mba nahavita zavatra ihany, fa tena tamin'ny fitondran'i Dada zany an. Tena mbola mora ny fiainana fa tamin'ity zany na ny tanin'olona na ny retraretra zany voatototra daholo fa tamin'i dada kapoakan'ny vary ny sondrotra fa tamin'i dada mbola tena mbola azo azo ianganana zany. Ny antony nampiavaka an'i dada dia nataony ny lalana dia vita ny fandriampahalemana. Dia nampiany ny mpianatra hein, dia tany aminay ambanivohitra koa nitohanany ny tantsaha rehetra rehetra tamin'ny PSDR, vitany daholo izany hein, ary hatreo amin'ny 2009 nankaty izay an, manjary miambina ohatran'ny alika kely eny tokontany, hum. Dia avy eo nanino ity izy fahasalama izy amin'ny vaky hatramin'ny 2009 miaraka aty. Misy an'izany any aminay, dahalo no manjaka be any aminay ambanivohitra. Izay nanohanako azy. Mampiavaka an'i Marc Ravalomanana zany dia izy olona kristiana. Mampiavaka anazy zany ny zavatra hitako a, dia ny fiainana ny sosialy rehetra rehetra zany a tamin'ny nisian'ny fitondrany a. dia tena nilamina tena nilamina. Na ankizy kely 12 taona ary amin'izao any aminay any Ankazotoa any dia mahavita mamaky ny trano. Tena intelo hovakiany ankizy kely 12 taona izao no namaky ny tranonay tao tao anatin'ny herintaona. Tamin'ny fiainan'i Dada anefa tsy nisy an'izany. Izao ianao na handeha harivariva kely na handeha vao maraindraina kely ary ianao amin'izao dia efa matahotra satria tena misy manakan-dalana foana ianao izany matahotra an'ilay mpanendaka amin'izao. Tena henjana be zany ny fiainana amin'izao fa aleo mifidy an'ilay laharana 25 satria ny fiainana tamin'izany tena nilamina na ny na ny na ny filaminanao na ny fiainanao zany tena hita hoe nisosa tamin'izany na ny vola miditra ara mba nilamina ihany koa ny vahoaka tamin'izany. Ny tena nampiavaka azy aloha dia ny zava-bitany dia betsaka mihitsy ary tsy resaka fotsiny aho hoe ao amin'ny mpianatra. Faharoa manaraka an'izany ny fandriampahalemana ary ny fahatelo ny lalana rehetra izany e, izy izany no tena mampiavaka azy a, tena ny teny ataony rehefa hoe izay a dia tena tanterahany tokoa fa izy tsy afaka milaza zavatra hoe tsy vitany fa izy tena manatanteraka mihitsy. Izay no tena antony nifidianako azy. Ary tsika ray aman-dreny koa olona mitovy taona amiko an, tantarao amin'ny zavatra misy ny tanorantsika fa izay fehipenina fotsiny dia manjary voarebireby izy. Dia manjary hoe ary izany ary. Tena manentana ny vahoaka any aminay ambanivohitra hifidy an'i Dada. Izy ihany no nahazahoanay ny zavatra rehetra rehetra. Lamina tsara izany izay tamin'ny tany. Ary natory ny tenako izao 58 taona tena natory tamin'izany andron'i Dada izany. Numéro an'i Dada laharana faha 25 fidio. Fa manentana antsika rehetra rehetra mba hifidy an'i Dada, numéro 25 izany ny laharan'i Dada. Indrindra fa ny tanora, fidio Dada, faha 25 ny laharana misy azy an, fidio dia hilamina tsika fa tsy hanao ohatran'izao intsony. Ah! Hitako mihitsy zao ny any an-tokantrano any mahita an'ireny ireny feon'ny vahoaka ireny dia miteny hoe marina mihitsy ny tenin'io rangahy io, tena marina mihitsy izany, tena marina mihitsy izany, tena zany mihitsy, tena tsapanay izany. Eh! Dia izay ny antom-pisian'ity fandaharana ity zareo a, mba hampifanakaikaiky anareo kokoa amin'ny kanda- kandida izay tohanantsika, izay mivezivezy mandeha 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 manao fitetezam-paritra dia atao ity fandaharana ity a, mba Mba ohatran'ny hoe miaraka amin'ny kandida tsika e! Ya, ka izay a, tapitra ity fandaharana ity amin'ny androany a, rahampitso aho mbola miverina eo ihany. Dia izao ry zareo a, ao amin'ny page Facebook izy ity no mandeha, ao amin'ny mbs, ny zavatra ataonareo voalohany rehefa mahita an'ilay izy a, dia atao like aloha ilay page-n'ny Facebook, page Facebook-n'ny mbs, dia ao nareo afaka maninona izy ity rehefa anatin'ilay émission dia jerevinareo dia afaka mi-commente nareo, afaka miteny izay zavatra tianareo ho resahana. Izay zareo fa rahampitso indray tsika mihaona. Za koa somary valabalaka kely fa haka aina kely aloha any rapitso. Zay zareo a! Zay, veloma ô! Veloma! Rapitso! 25 le numéro, 25 le numéro, 25 le numéro, rehefa jerena ny tableau, 25 ny numéro, 25 le numéro, 25 le numéro.